mbola miaravaantsika rehetra ny atokatra nohoany amin'izao alaady ny pentecosta ropol sy roa arivo izao miainga avy ty amin'ny lapampanjakana yavolo ity fandarana manokana rahainao eto amin'ny televisio-na malagasy ny radio madagasikara ary amin'ny alalan'ireo radio sy tele tsy miankina manerana ny nosy fandarana manokana izay iresahan'ny filo andry ra joelona nikasika ny toedraraha eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao somary miavaka kely ny fandarantsiaka aminyity alady ity satria misy ihany koa ireo vahiny izay manatrika izao fandarana miainga avy ety amin'ny lampampanjakana iavloa izao zay arabaina ihany koa amin'izao fotoana izao miaraka miketo ihany koa ny mpanaogazety avy amin'ny viva madagasikara dray randria maro miarabanao ihany koafilo miarabany namana miora ary miarabantsika rehetra izay tonga manatiketo ary indindra indlindra miaraba ntsika rehetra any atokatrano any ko amin'izao aiva izao dia mbola manantitra ny araba ho anao andrymato filo amin'izao alajy izao a miarabanaraoa mianada miaraba ihany koa anareoa vahiny rehetra manatriky etona atao anatiny lapapanjakana ny avoloha maro aminareo moa zany ao nya mpandrara ao ny mpandala manokana momba ny vaka indrindra ny fomba malagasy ao ihany koa ianareo akademisiane sy ny maro zay a tsy voatanisy fa dia ampitiavana noa iarabananareo rehetrafindridrindra miaraba ny voaka malagasy iraymanontolo tratran'zao a pentecosta izao ny fanorintsika dia mba irotsaka isakyny isambatan'olona irotsaka isaky ny tokatrano fa indrindra irotsaka eto amadagasikar ny fanahy masina am'izao a zavatra ianantsika tokoa zao mantsy dia ilaina tokoa ny manamafy ny finona satria andriamanitra di nyteny hoe eo anila anareo mandrakaariva aho fa tsy nyteny kosa izy hoe omora ny lalana izay ho diavitsika noho izany dia ny zavatra rehtrarehetra atao di mila arahana finono ary zay no hiara-bako ny malagasi rehetra tsybaky volo a tratran'zao a andro malazy zao a di ny fahakalazana amin'y pentecostaizanydlo <coughs> nosnsika lohany angambaloha d nikasika ity a amin'ny fiparitahnylay valanaretinarnairsyaly nyvaka tamin'ny alalan'ny filankevitry ny ministra fa iditra nray sikaanat'ydimyambe flanrony amena ara-pahasalaaiy ambe faresika sy aisikamityvalanaetinararsy ahaitandr matofltto anaty rahavlana to eona tamin'nytierinandro ty ary indrindraindrindra ndri matoflo tena niakatra izay tsizy ireo taremarika efa tena manodidina ny dimapolo sy ronjato mihitsy ano oany ireo olona vaovao voatily mitondra ity tsy moka retina corona virosaity miahenjana ny toetra ra miisao votona izao andri matofloa ahona ny ambaranao mikasika izay ya efa nambarako ombeny miheny o fa ny ady amin'ntsy avalanaretina corona virus itya dia tsy ady atrehan'ny firenena malagasy ireriana tsy ady atrehan'ny vaoaka malagasy irerian fa ady io monteneniko mihitsy hoe ady lehibe mba tsy lazana hoe ady lehibe fahatelo maneratanya satria dia fahavalo ray noa idivany zao tontolo zao tsy misy firenenana de ray azy tsya voakasiky itya valanaretina coronavirusity marona ry ekena fa mitombo ny isanny olona tratra sy mitondra ny tsimikaretina eto a madagasikara ny zavatra afaka ambarany fa ny dia tsotra na dia miakatra aza ny tahiny ireo olona mitondra ny tsimikaretina dia afaka lazaina ihany fa voafe ny eto madagasikara ny fifehezananio de fa nylazaiko ombenimbeny fa tsy miankina am' fitondrana ireriany tsy miakina amvahoaka malagasy ireriany fa miankina amitsika tsiraira iavy iza moa zany tsiraraiavy zany ny olombotfidy yolombotendry miponia isambatan'olona tsirarayavya dia miajy am'zany valanaretinayzany marina ny tenenao teo miora hoe miakatra tokoa ary mampanay ihany koa mibesin'ny maro hoe aiza y marina ahoana marina ny atreantsika nty valanaretina ity raha ny atotanisa marina moa dia raha ny androany alaajy raiky am'ytelopolo ny volana meya dia sivifolo sy fitonjato no amitondra ny atsimikaritina angehtriny raha toka telo telomonja no nitondra ny tsimikaretina io a tamin'ny faharoapolo ny volana maritsa izany hoe roa volana sivy folo andro atio ariny dia io nytarimarikaitantsika zao sivifolo sy fitonjato ao anatin'izay dia fito ambianimpolo ambyzato a ny olona sitra ny koronavirus uh, eto uh, a madagasikara faritra anakefatra no tena mitondrany tsymikaretina nany hoe anisan'ny misy olona be indrindra dia ny faritra any amatsy atrambony ny eto a analamanga ny any antsinanana ary ny any aloatra mangoro am'reo dia hita taratra hoe ahoana moa ariza noa eoa andala ny mandresy tateraka antya tsymikaretina ity dia ny any amatsasyambony satriaa ankehtriny dia raha sivy monja raha sivy fotsinya ny olona nitondra ny tsymikaretina tao anatin'zay ro volana mijiranyio tsimikaretinyio iovalana retin'io teto amin'ny firenena dia sitrana avokoa ny olona any ama-tsasy ambony androany ny antony de inny eto moa dia misotra ny tompona andraikitra rehetra satria nanaraka atsaka ny sy an-davanya a ayeny zy ofa misy antony faharo any koa ary etongambantsika di gaga hoe ahoana ariny izy ty raha hitanaroangambany faniadiadiana mikasika ny artemezia zay anavoakany france vit4 dia any am' faritra any matsiatrambony no amamboly ny artemezia ny akamaronny olonany na de mbola tsiz ary zao valanaretiny zao dia efa niaro teny tamin'ny alalan'ny tazo tamin'io artemizia io zay zany bny faro de anketrinya dia azoko lazaina fa reto madagaskara ny faritra champion natompondaka dia ny faritra any ama-tsaitro ambony vo ny antso ny governora talohany nandehatatsyteo de nany tany hoe ahoana am'fampiarana nyzavatra nataonareoa tamn'fampiarana afisotroana n'lay covid organik ny zavatra misy a dia nylazainy ana mihitsy faiak ny okotanydaaetaka nyrenyboboyrenya'iyaainaarapahin'ny andro ayoadraahn'y androzanynyolona nakan'zany sy nysotroacovid organisony tena lazaina de zao tsy fnafanerena ny fisotroana n'laya vokatra hitanypikarika malagasy fanjarany tsiraray avkosa no mahatsapateny any andraisanya sy isotrony an'zanya mb anasitranana ny tenan'izy reo nyzavatra tsikaritra faharoa dia ny akamarony reo olona zaya volaza fa mitondra ny tsymikaretina ankehitriny dia rehefa nataony fanadiadiny satria moa misy fisy zay afenona rehefa miditra ny opitaly izy reoa dia ny mampalahelo mbola tsy tarytsik zao fa ny akamarony a dia tsy nisy naka na ny sotro an'izany tambavy zay vokatra eto madagasikar zay avokoa amin'ny akapobe any zany dia zay nonyzavatra mitranga raha ny atotanisa aloha no horesahany akotran'izay dia eto a satria rehefa tay remarky ihany noresantsika dia ao anatiny zao a roa volana sya foloandro midirany tsy mikaretina teto amadagasikar zay a de enina noa namoya ny ai ny tao anatin'izany na ny maty mo zany eto a dia mankahery ary miray fo ary miara-mionina am'reoa fianakaviana namoigny aigny tao anatiny zaoa ady zay atre atsika zao rehefa miresaka ady moa tsika dia tsy maintsy misy mamoiny aigny misy ny firenena vitsy ny mamoiny aigny misy ny firenena betsaka ny mamoiny aigny zany ka eti no resahako de ny oe isika etoa madagasikara dia raha hoharina amin'ny firenena hafo dia azo lazaina fa mbola lavitro ary indrindraindrindra zay no ataontsika de no hoe ny amey ny tsy fiparitahanylay a otrikaretina fa indrindraindrindra zany a mba tsy abetsaka ny olona ho laviny zao a ady ate atsika zao satria rahaka ohatra fotsiny tsika ohatra hoe ny any a brezil dia milecent2t4t zao no maty tao anatin'ny efatra amboroapolo ora zany hoe efa arivo mahery zany ohatra rany ihany koa ny anya etatz-onis any amerika moa zany dia mile deucent vintcinq nisan'ny maty namony ainy tao anati'ny efatra amboroapolo ora ny tsikolazay na de zao mila matanjatsaintsika malagasy ary ho atrehatsika ny fiatrehana an'zao a valana retinyizao a mba tsy hobetsaka ny lavo anizy tya etomadagasikara miteraka fanontaniana maromaro ihany ko avy amin'ny olopirenena fanontaniana avy amin'ny vahoaka izy reto a andia mpanontaniana maromaro fa o atambatro telo angambana efatra raha fara fapetsany anisan'ny fanontanina apetraky ny olompirenenany hoe tsy masitrana ave zany la tambavy cvo manoloanan'la taremarika anambaranao to izay hoe miakatra ihany izy amin'ny faritra hafa maninona no nasianany protocol mialatsiana amin'lay teny frantsay fahatelo indray a raha toka tena mahasitra namarina ny tambavy cvo araka ny fanotanin'ny olompirenena ary eo ihany koa ny fanontaniana hoe tsy afaka miaro ndray ve zany ny tambavy cvo ary ny fitsinjarana azy ty ve tsy tokony ho amparitaka manerana ny madagasikara fa tsy ireo faritra efatra izay misy ny fepetra manokana amin'izao fotoana ihany ya ny tambavy vokaritsika na ny cvo dia tsara o fantatra efa nylazaiko ombenyombeny moa fa tsy tsika tytao madagasikara ihany a no nahitan'izy io nytiako lazaina dia efa tamin'ny nisy a laya valanaretina coronavirus teo aloha na le hoe sraskove un ny atsiky zao sraskove d zany hoe le o coronavirus andininy faroa no atrey antsiky zao fa ny sraskov un dia efa tamin'ny alalan'ny artemedia noa napiasainy firenena sino any izy io zay zany nzavatra voalohany ny faharoa dia manana protoco anaki telo tsika efa nazavaiko ombeniombeny moa izy io a fa izahako fitina ihany ny protocol voalohany de le hoe bi terapie na ny fanakambanana na fanafody anakooa de ny kloroki sy ny azitromicie zay anketriny a dia ny lazai ny oms zay hoe tokony sotomy mandray fa tsy mety iz io ny protocolfaroa dia ity cvo nataotsik ty ny cvo nataontsika eto a di ami'teny mihitsy hoe cvoataontsik ty de tambavya zaya efanilazainaoombieny ombienya fa tambavy afaka miaro ny vatanaaloha alohany iarovana raha hoe zanao atitre préventif sy atitrecuratifny zavatranataoandaatoka le iz fa io moaa tsy fanerena ny akan'ny olona azy satria eeny amin'ny hôpitaly an de misy ny protocoleanany hoe consentement na fanekeny la olona marary akazy zay vao homenana azy izy io zay zany zavatra ara-tsientifika voalohany zany hoe nyeny amin'ny hôpitaly zany a de misy ny olona afaka ny mandray na tsy afaka mandray afaka mihinana na tsy afaka mhinana afaka mi'sotro na tsy te hisotro an'izy io zay zany zavatra voalohanya tiana olazainao amin'izyny o ny uh, protokolfahatelo dia nirahana na molavola andro manalina efa ray volana stapany zao a de isika etao madagasikara nanisan'ny firenena afrikaa voalohany indrindro zay a manolotra nyio protocôlafahatelo i inona moa ila protokôlfahatelo protokôlafahatelo a dia amin'ny alalany ingection fanafody ampiasaina amin'ny alalan'ny tsindrona omena anyreo zay marary zany izy io ka misy a reoa professora mpikaroka av eo amin'ny université avy eo amin'nyos morisy miaramiasa amin'y pikaroka malagasy io ihany koaa ny clinike zay mitsabo ny cancert naomba miadana o moa sy tsika ny filazantsika malagasy zaya any etats-unis sy any thailande rehefa nandrinika hoe oatra ny ahoana moa ny fomba fivoarany tia aretina coronavirus ity ao anatin'ny vatan'olombelona dia mintso matoky afa io protocol fahatelo io zay a efa i raha miasa miaraka amin' efa inscrit moa zany izy io a anketrinya am'ley hoe médical troyel atia afrika zany hoe efa madagasikara ny tomponyreoa zavatra ao atao reo a fanafody efa misy izy io fa ny fanambarana n'reo fanafody reoa no ampiasaina amin'ny vatan'olombelona zany ankehtriny tsara no miteny fa lay fanafody tsindrona zay atao a dia vokatra azo efa azo efatra amin'ny ela tamin'ny artemezia zay zany zavatra tsara no manamarika an'izay a fa tsy hoe fanafodynamboarytsika tytao madagasikara fa fanafody efa misy izy reo a dia nataony hoe razany fomba fseho an'laya tsy mikaretiny oam vatan'olombelona dia aoana kosa ny atao a mba hidivana amin'io a tsy mikaretiny eo ka efa manomboky tsika zao ary manarak'zay a dia zao moaefa niteny foana hoe mila mamiratra ity firenetsikte mila mamiratra i madagasikara manana ny manapahaizana isik manana ny trakefy isik fa nifiraisakinany mila amafisina mba hahafahatsika mampandroso marina anty firenena mamitsikite ka zay ny zavatra ho ataonga <imitation> mandeha ny hoe anketrinytsika manomboka amin'ny afaka ro erinandro eo a dia le protokolyafahateloa tsy ho atao tao madagasikara ihany fa ho ataontsika manerana ny afrika ary rehefaataotsika manerana ny afrika izy ioa dia ny doktera malagasy ny profesora malagasy no andeha ho any amin'ny firenena maro aty afrika zay a aka olona tsika satria zay le se klinike tsy maintsy manana arakany filazany sientifike moa de hoe manana any amin'ny sxant bra any zany hoe olona enipolo anyany zanyn atao andrana ka tsika etao madagasikara tsy afaka anao an'izay irery fa tsika zany a dia ny professor atsika ny dokteratsika andehaho an'ny afrika ary afaka dimy ambe folo andro dia hofatatsika hoe ntato ami'ny firenena anakiray dia nisy olona enipolo na atao andrana afaka dimy ambe folo andro de ilaza ny pitsabo malagasy hoe sitrana ny enimpolo tato amitsy firenentia dia jimapolo noohanatao a dia efapolo sitrany etretretretry zay ny zavatra atao zany hoe isika eto madagasikara ary ny tenako a no namontrona an'reo a mpikaroka zay a mpitaroka manokana zay namola vola ny kasika ny artemesia zay namola vola ny vokatso azo avy amin'ny artemesia de ho hitanareo moa satria ny artemezia io amin'ny alala'ny ni, uh, tsindrona zay uh, azo tamin'yvokatra artemezia efa misya no manasitrana cancert cancerna prostaty cancerna poumon uh, sy ny zavatra rehtrarehetra donk uh, ao anatin'io zany ho hita hoe rehefa sepotra ny olona de ahoana nisabona si anazy tsy valapatra amin'izay angambany fa tsara ihanya ny mametraka sy manazavan'zay protocolfatily zaya eo anatreha ny vahoaka malagasya sy izao tontolo zao misy profesora indrindra miaraka mintsika ihany koa manatrika izao fandarana izao milaza tranomoa ianao andrimatofoloa fa manoana ireo mpikiatroka ireo mpitsabo a zay anisany lohalarana amin'nyitsy ajy amin'ny corona virusaity agnamo meko ny fitenena voalohany ny professer luca rakoty vao a iresadresaka mbanycvosotrapetsaka andrematofiloa na me fitanena mbola merina fiarabaranao andrematofiloa dia miaraha-bahantsiaka rehetrarehetra zade mijo reto moa zany a dia voantso a hitarika -hmm. n'la protocola tonga dea atsoroko ila protocole anakiroaa le atao hoe protocole asa karoko moa zay le voalohany a le pp 1xneuf zay fatatsika moa hoe cvo ny anariny ankehitriny le asy le protocol faharoa le faateely farany zany le zay lele mahampiasa zany le fanafody anakiroa zay amin'ny alalany raha 'mpanafody tsindrona za moa za noanisany reo ato oeinvetigateur principalreorotaakiroa irenakapobenagaarahanyfanazavana kelyr tenika d sariade amakokelynyreopiara-miasam satria aoanatin'reoproto reo de misy ny atao oeresponsableientifie ka tolotrongama hoan'ny professeur rahanrenaryvelo osoa milso ny fitenenana r mikasika ny ceva manokana ary uh, mm hoan'y professeur arsèe raha tsimba soa mpiasika le andrana tsindrina tompokoalmiaraba andri matofloa ary miaraba antsika rehetra manatrika zao fandarana zao amin'ny ajy ammbonina hitrintsika dia miaraba hany ko atsika vahoaka ny atranony zay manaraka izao fandarana zarhamahakasika uh, ny cvo no uh, lazaina <laughs> ngamanoza raiko roa nyray voaloanya dia tsy pasoko nyefa malama satria efa naverimberina ombenyombeny fa nampiasaina tami'ireo zay nanakenytsitrapo tao anatin'ny fitsaboana ireo izay marary na nisy fambarana retina na tsy nisy fambarana retina ny cvo tany ami''ireo toerana izay misy natokana hitsaboana ny marary ny covid dixnef ny manampy anizanaaba de ntsika efa samynahita daholy a fa tsy teto madagasikara reny no ampiasaina cvo fa petsaka ireo firenena rahalahy izay nanafatra ary napiasa ny cvo fa ny lafi ny ray faharoa no tena tiako iverenana satria nisy ny fotoana na enona nyreo solombavambaoaka indrindraindrindra satriaanany angamba loha mialatsinykely <laughs> satria lasa lolonooe tompona ndraikitra mahasientifikananaraka ycvoazanyaoydia tsy manaay maa myeryyna tam'yanaayoanoanynainany cvo tsamaaeodirtmaromaro vitsivits tsy hotanysakot daolo fa anisan'zany reodistritsnatoany marolambo aazay nseonny vlanaretina afa anyko d nvalanaretiny tazoka dia tam'reny zay sorananao manokana ny nadefasana akotr ny fitsabona ny tazomoka sy ny pitsabon'ny tazomoka dia mbola nandefasana ihany kony svo ny amaranako azy dea tsotra ary ny etodiako satria ny professer ali krakotvaomoa dia matetika imintsika angamba amin'ny televisioa zay milaza ihany koa hoe inona ny zavatra tsara ho fantatra mahakasika ny cvo dia ny fanampin'izay angamba dia ny hoe androany a ao anatin'izay fitsaboana taontsikaizay a dia ampresiana indrindraindrindra isika mpitsabo any amin'ny csb fa raha misy nitranga afaafa mety miseho na kely io mety ho vitsy io dia tsara any zany ny afatarana ny zavatra manodidina an'izay feny misaotra indriy matofoloa nanasa tamin'izao fandarana manokanyizao adiafaly miarabantsika rehetra htraatra mipate kosatompoko dia hikaika n'layrotoolmombany fanafody anakiroa zay atsindrona dia nampiantso andrimatofiloa nray andro ray hoe misy fikaroana atao fa ianao vitsivitsy zay a nanao fikaroana taloha raha araka ny bibliografia marago amba hoe misy fanafody atsinrona anakiroa reto a amn'izao amen'zao dia mandaitra ary mety andaitra amin'y covid-n dia zadaikatra iany mony tena satria fitondram-panjakana miantsontena ientifika tonga di inary zany di njerena la izya fanafody efa fampiasa andavanandro dia afanafody fapiasaandavanandro ary efa manana mm s <laughs> itasika rehtrarehetra dhita fa hoe afaka ny aa aloha tami'zay nyfanjakana zany nypromoteur zavatra napetraka ny mpikariko mahapiaiko n tena de oe alaoanaka lay tsona hoe bone pratique clinia da nitsangana ny comité cientifique nyaraka tami'izaya ary nisy mpanatotosa zay ntenreno ny ministera aaamomazayn to heinvestigateur principadaneena ireofnadre hoe ahonano apiaranazy ehef adearak laina di soratana la protocol dia napetraka tamin'ny comité dedikatsika am'y reserche biôloika sari zay natao hoereerthliirehetrahoe metytngaz erefnadyreoamety aainaae ami'fatraamena azya d rehfa vojery zany retrarehetra zanyadakemité disika le izya arynjerenako he ahonany fomba natsarana azya d mifampidinika tami''reo zoky rehetrarehetra zahy hoe ahonano anatsarana anty protokolty satria fantatrtsika tsara fa andrananatao dia eo ampanitsihna sy nytolokevitra sy eoampandraisanazay rehetrarehetra zay mo de mba aana laiavitra azykokoadiaaravlazanyremptofloteo ds <laughs> na ta'zany famisymoafka refkbmanao rei reny ohatrahoe ny panaialiialrelovzay e d oe anda apetraksikaamrenyamba aaarakny tokony hiz zany oe mizotra zany nyfijerena ny fandairanreo fanafody reoa amin'covidaoazay zany azaynaira ieotsirapolny olonao atazao lohoea zany arak oeaiz reo pitondraanakreoano tsy manampy mfianadoekosa misy itndranaoeanapyndy anaoto zotra lah <laughs> misy abaikapo za ataony any ataony

noandraikitra ao e misy ny promoteur ny fanjakana misy ny comité sientifike zay maromaro zay ny ao anatiny a misy nympanatanteraka misy ny investigateur clinike aho a misy ny investigateur biologike misy reo olona rehetrarehetra amin'n'llafi ny fikarohana zany hoe fikaroana manara-penatra tompoko isotrapetsaka tomoko mahakasika ny fepetra raisana ry manolona n'izay nda matofoloa m'roso amin'ny dimy amben'ny folo andro fahadimy tokoantsika nanomboka anio zany a manahoana ny makasika an'izay raha ohatra ka mahazava min' makasik an'le fanontaniana totompoko a ny fepetra raisika mo a dia araka ny rehefa avy ny ona tamin'ny premm ministre ireo lehibeny androm-panjakana rehetra dia amitoy ny namehana ara-pahasalamana zany na ny etat d'urgence sanitaire eto amin'ny repoblikany madagasikara ao anatin'izay dia mitohy ny couvre feu zany hoe amin'y siviora akatramin'ny efatrora maraina anketriny dia fantatra fa nifaritratsinanana noa fantatra fa ivondrona ny reoa olona maro mitondra ny tsy mikaretina anketriny misy ny afepetra manokana horaisina manoloananyizany noho zany dia ny voalohany a dia mihidy na mikatona tanteraka ny faritra antsinanana zany hoe tsy misy olona intsony afaka ivoaka ny tanànany tomasina makany amin'ny faritra afo mba hitsinjovana ny faritra afo izany a fa indrindrindrindra mba hahafahana ami' fe ny tsimokaretina aoatao masina sy any amin'ny faritra atsi nanana iray manontolo mijanona ny fampianarana rehetra any antsinanana manomboka rapitso alatsinainy <laughs> zany hoe ny talata moa zany marimarina kokoa satria rahapitso moa mbola andro tsy fiasana ary andro tsy fianarana ihany koa manoloana an'zany dia mikasikana ny antanàna arivo hita tao anatin'ny fotoana zay any ainantsika izay ary tsapako ihany koa ny antsoantso nya pandrara ny antsoantso ny reoa olona manao a asa teny ary indrindraindrindra tsapa fa na de misy azan tsy mitandrona sy manao a gabararaka dia ny akamaron'ny olona kosa dia efa manao niesaka omaly a dia nandeha nanao sy nyjery teny anivi'ny fokotanyteny dia hitako a fa ny akamaron'ny olona dia manao arivava avokoa hitako teny tsena fa dia misy nya manaraka ny fitsipika sy ny fepetra noho izany dia alefantsika ny fepetra eto an-taninarivo zany hoe raha atramin'ny ray ora teo aloha ny fivoan ny ireoa toera-pivarotana sy ny orafeasaniny ireo ampiasam-panjakana sy ny tsy miankana iany koa dia ataontsika atramin'ny telory zany manomboka ny atalata ho avy izao alefahana noho izany zany ny fepetra eto an-tanàna rivo na zanyanaty zany a snefa dia mila rahana atsakany sy an-davana ireoa geste barrière na ireo fomba rehetra mba ahafahana miaro ny olona tsirairay avy ny any a faritra aloatra mangoro kosa dia mitohy toyny teo aloh ihany a ny fepetra rehetra ny mikasika ny any a faritra matsiatra ambony kosa dia saorana symakatela ny tompona andraikitra rehetra indrindra ny vahoaka any a matsiatra ambony fa voafetateraka ny firongatry ny tsimokaretina mifrongatry ny valana retina ary anketriny a dia ampitiavana noa ilazaina any ponina any amatsiatra ambonya fa dia miverina amin'ny andavanandro ny fiainanaizy ireo fa kosa ny afamoriana olona mihoatranny dimapolo ihany <muchas> a izay a no tsy azo atao fa ny fiainana andavanandro na io a ny piasa amin'ny tsy miankina na ny mpiasampanjakana ny reo ratsa mangaiky anyministera rehtrarehetra dia miverina miasa avokoa manomboka amin'ny atalata ho avy zao zay mikasika amin'ny fepetra amin'ny akabobeanya hoarahntsika soapetra asika noho zany nefadia mikasika ny reo faritra anak telo deefa ntenytsika ary amin'ny erinandro ambony io a dia hosikafa atsika ny laboratoira vaovao eto an-tananarizo ny fitaovana ny laboratoira zaya na ntoerapitilina zay ho an'ny taomasina koa dia efa tongao noho izany zany dia tsy maintsy ampitomboana ny fitiliana satria itya valanaretina itya dia rehfa azo tsika atao na atao melo ny fitiliana dia azo atao tokoa ny miari ny olona rehtraretra zay voan'izy tya akotra nyreoa olona zaynodmandry reo moa de tsara ny manamark va de olona efa mitondra ny aretina tony diabeta izy reo ka ny olona voan'ny diabeta dea mila arovana manokana ieta dia manao antsoav hoan'reo azoky olona na ianareo avoan'ny diabeta tokoaa na piasampanjakana na mpiasa tsy miankina dia tokony mihitsy a tsy mifaneraseraman'olona ary tsy mandeha miasa mihitsya ireo olona mitondranyreo tsy mikaretina anakre ireo eo ihany koa ny olona hypertension zay raha voatratra ny tia tsy mikaretiny tya dia mora ihany koa ndaozan'ny fahafatesana satria efa marefo ny fiarovana ao anati'ny vatanaizy reoaana mis aapaakeyany yaaapaanaid amin'ny akapobeny loha di makahery a ny mpitsaby rehetra manerana ny madagasikara indrindra fa am'reo faritra zay misy anty ady lehibe atreatsika fidivana amin'ity corona virus ity fa indrindra misaotra amn'reoa mpikaroka rehetra zay a noho <muchos> ny fandavatenan'izy ireo a noho ny fahaizan'izy ireo a dia miaraka am'jery vaolana ny zavatra tonga mandeha la protocolifahatelo faranty aleoha zava tsy vaksiny fa fanafody efa nafanafoditsindrona zay a nahazo mifakatoavana tamin'ny komité detika araka ntenenn'ny professeur arsana teoa ary i raha miasa am'ro doktera mana-pahaizana zay manao fikaroana manokana fa tsika malagasy no mitondra azy ny uh, dote avy any docteur natan moa ny anarany avy anya uh, etats-unis zaya manana klinika lehibe mitsaby manokana momba ny cancer ary rehefavita somatsara tya uh, coronavirus tya defa nanambara hoe anao centre de cancérologie

mpampianatra pikaroka sy pikaroka ao amin'ny université aomaricya zay miara-miasakik aminy ikaketoaeeraetranysaiaisoiadaasarisongadina ny firenensikinaefaahmbomasoryambantsikay vohany aty amin'ny sud ay m natoazya ny firenena aty amin'ny continante afrikan sy atia amin'ny atya ad simoa noa manolotra protocol voalohany hidivana amin'izao corona virus <laughs> izao dia manomboka tsika zany zao a zany zavatra rehetrareetra zany a dia horeharehan'ny firenena horeharehan'ny malagasya ary horeharehany ireo ampikarika eto madagasikara raha fitinina aloha zanyny ny fandarantsika teo a indrindra fa reo fepetra raha-pahasalamana zay

ray ora tolakandro izany teo aloha manonkany talata ho avy izao izany ho any faritra laotra mangoroa dia mitoto ny teo aloha ny fepetra ho any faritra matsiatra ambony kosa dia miverina amin'ny andavanandro ny fiainany mponina ankoatra ny famoriana olona mihoatra ny dimapolo